Tungeti Mujei, ni association, ni Sizama, congrégation indienne Zanatan de Madagascar. J'ai représenté Timou, ni président Isanis, M. Sanjive Matlal, M. Anif Akbar Ali, de Miskoum, ni représentant ni communauté Bora, de Zamou, représentant communauté Ismaili et Madagascar. Tungeti j'ai moutsi na fazawata mandal fto tsatra moutsi ka zon jo fto na zo ya ramait so da beza kam ni president université am ni représentant ni ministère en commerce nandayaneti ni atun na tungavaneti mou de anulta fanampina zane ita ya ramait le izy fa sarotra fto na zo fto na zo de misy banjara fandraisana anjara zane congrégation indienne et Madagascar manulta vary enpoula mzato ktap si manulta menak 3000 bouteilles wani université de Madagascar ba itunani zanatsika zan zay miatra amin'ny université resaka fanampiny izy io mba andalovana amin'ny fitontsaritra zay zany atontine androany sora tompoko andray fitenenana vetivety fosiny a ialatsiny amin'ny anaran'ireo ministra rotonta zay voatana ny fivoriana tsara-potoana tsony andriamatoa fotoana azy a fa amin'ny anaran'ny ministry ny indostria sy ny varotra ary miasa tanany no zay solokiteny eto a matale kabinetra dia fisaorana amin'ny tafotafo no atolotra anareo amin'izao fanomezana ataonareo a ho an'ny firenena sy ho an'ny mpiarabelona eto Madagasikara zao zava-dehibe tokoa satria vaninandro tahaka izao moa no tena asehonareo zany fiara-miasa ny sehatra tsy miakitra azynsy ny gouvernement ary tena raisina tsofo ary tena isaorana tompoko amin'izay zavatra atolotrareo omeko any andriamatoa secrétaire général ny enseignement supérieur amin'ny fitenenana kamzay andriamatoa filohan'ny communauté dimy ny vondrona ny karany eto Madagasikara andriamatoa tali amin'ny kabinetra ao amin'ny ministère en commerce andriamatoa membre en cabinet en commerce ihany koa andriamatoa président université Antananarivo ny fialantsiny teo efa vitany andriamatoa talen'ny kabinetra ihany azafady adiniko fa eto koa ny dafo sy ny staff rehetra eto fisaorany eram-po iran-tsaina na tolorana ianareo fitaotsarotra marina araka nyvoalaza aminao teo no lalovan'ny firenena tena marina zany miady amin'la fiparian amin'ny valana reto mitsika izao a dia tena hita fa mipetraka misy la fihavanana malagasy ary ny rarinay dia nitoizana izao a tsy hoe sanatry ny vava hoe nitoizan'la valana reto na akory fa le fiaraha-misalatako izao tena zava-dehibe amin'ny fampivoaram-pirenena tompoko a manantitra ny fisaorana ary aingany mba hitoy amin'ny taranaka mafary zao fiarahantsika misalaha zao fa le rahantsika malala ny avo ara-toekarena ny olana ara-tsosialy misy isan-karazany eto a tena tsy hitanaintsony zay ambara fa tena feno ny fo a na dia ampitao amin'ny communauté dimy rehetra any fa tena mankasitraka mankatelona teo moa ny tolotra avy any amin'ny université teo koa ny tolotra avy any aminareo a eo koa ny avatia ministera eo ny avy any amin'ny fitondram-panjakana izay rehetrarehetra izay no mitambatra etitsika miady amin'ny ny tsy fanjarin-tsakafo indridrindrindra ho an'reto mpianatra marefo zay ny akamarony dia avy any amin'ny fianakaviana sahirana daholo sarotra amin'ny mandainga fa zay mizavany misy koa dia misaotra indrindra tompoko zay ny teny koa iavati amin'ny sotra betsaka mifandraisana aingany mba zay ny vavahana amin'ny andriamanitra zany mba ho mba andalo malaki ty fitotsaratra aty dia mba iverina amin'ny fiainana andavanany tsika mianakavy zay mbararina sy angatana amindreno andriamanitra dia sotra mamerina ny fisaorana aminareo mifandraisana sotra tonga eto moa zay fikambanana avy amin'ny fisaema izay fikambanana zanatany malagasy eto Madagasikara dia ahoana moa tsy ho tonga satria hitantsika ny fotoana tery mahazo antsika mianakavy zao a dia nidodoto zay fianakaviana rehetrarehetra avy amin'ny fikambanana communauté congrégation indienne dimy eto Madagasikara
anolotra izay tsy hoe zava-dehibe izy io fa vokatra ny fo ka mba raiso ampitiavana io zavatra atolotra anay io satria hitanay fa tery ny fotoana mpianatra sahirana olona rehetrarehetra na ny mpampianatra na ny ministera olona rehetrarehetra sahirana dia tonga zay eto zao mba hanome izay vokatrany fokely dia avy amin'ny congrégation indienne izay hanolotra ny fanomezana ho an'ny ministre ny commerce miara-miasa amin'ny éducation supérieure. Misy dicton milaza hoe pour éradiquer la pauvreté il faut s'investir dans l'éducation. Ary fampianarana io dite masina io. Il faut pas que les mpianatra antsika nona automatiquement tsy araka ilay fianarana ka zay le antony izay communauté jiaby andro samedi androany kanefa hitanay hoe importance mihitsy fanampiana ho an'le ankizy tanora zay mianatra ka tsy maintsy ampitsika zareo supportentsika zareo amin'izay mba au moins le fianarana zareo zany afaka atao ara-dalàna zany zay tena antony hoe c'est un investissement très important pour l'éducation.